tompoko lasy tompoko vavy anatin'ny fandarana midi magnifique isika hiditra ao anatin'ny fandraisana vahiny amin'ity tapany voalohany fandarana ity dia satria tontolon'ny ankizy no resahana satria ray volan'ny ankizy ny volana jona dia resaka momba ny sakafony zaza sakafonay zaza finengo raha vao misy resaka sakafo dia mihiratra foana ny endriny andray avy hatrany arsika amin'ny faniry sy iaraka resitsika faniry sy kristianina zay ny ray avy eo amin'ny ACF inona tsara moa zany hoe ACF mamerina ny fiarahabana dia mamerina ny fiarahabanana roa ihany koa ho an'ny mpijery ACF na Action contre la faim dia ONG iraisam-pirenena niforona tamin'ny taona 7 tany Frantsa fa teto Madagasikara izy tonga teto tamin'ny taona 2010 sy 2011 Action contre la faim ny anoanana FAIM raha tsy diso raha pitso ny andro iraisam-pirenena amin'ny ady amin'ny anoanana amin'ny ady anoanana fa tsy hoe ho an'ny anoanana amin'ny ady amin'ny anoanana eto Madagasikara miasa amina distrika enina zay any amin'ny faritra atsimo ny akamarony ankoatra ny eto Analamanga Amboasary Ampany Betioky Tuléar inona mahatonga loe eto Analamanga eto Analamanga ny tena asa ataonay dia tantana centre anankiray atao hoe Kazanina zay etsy Tomadiniky tsy andraisana tanana an'ireo reny sy zaza latsaky ny 5 taona hiaran'izay tsy fanjarian-tsakafo zay fanjarian-tsakafo malnutrition fanjarian-tsakafo nutrition tsy fanjarian-tsakafo tsy fanjarian-tsakafo malnutrition ay dada mpitady vola dada sy neny miara-misalama ina moa zany zao ohatra ny hoe ny action ataonareo zany ao anatin'izay le hoe tsy fanjarian-tsakafo zay raha raisiko ohatra fotsiny hoe ny any amin'ny faritra atsimo sehatra telo ngezabe ny tena iasanay mivantana dia eo aloha zay fandraisana tanana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo zay zany hoe rehefa mandray tanana dia mila mahafantatra hoe iza le voany tsy fanjarian-tsakafo na lailazaina amin'ny teny teknika hoe dépistage dia rehefa vita zay dia miara-miasa akaiky amin'ireo CSB any amin'ny district any amin'ny commune zahay manome sakafo ho an'ireo zaza sy reny mitondra vohaka sy mampinono ankoatr'izay misy koa ny fisorohana an'izay tsy fanjarian-tsakafo zay dia eo amin'ny resaka fampahazahoana rano fisotro madio kokoa no iasan'ny Action contre la faim zany hoe manangana puy borne fontaine zahay vovon-drano vovon-drano re manangana sy manatsara zahay ohatra hoe any amin'ny faritra Betioky Ampany Antalavo aingana kely zao zahay no miasa any ihany koa dia zay ho an'ny resaka fisorohana fa ankoatr'izay koa dia miasa eo amin'ny resaka sisikevitra na plaidoyer ny Action contre la faim sisikevitra zay avona ianao zay avona sisikevitra plaidoyer zay le hoe asisika le hevitra amin'ny resaka famolavolana ny politika fandarana androany fomba raha zavatra haiko eo fiainana dia tsy maninona mihitsy ka dia miasa eo amin'izay resaka ohatrany hoe famolavolana ny politika nasionaly ny fanjarian-tsakafo zao tena andray anjara betsaka tamin'izay ny Action contre la faim ny fanaovana sisikevitra any amin'ny sehatra iraisam-pirenena kokoa amin'ny resaka fitadiavana vola ho an'izay ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo zay raha fanadadiana izay natao dia hoe eo amin'ny zaza ray amin'ny anankiroa no tratrany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara tratrany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka satria misy karazany 3 raha tsy diso kristiana ny tsy fanjarian-tsakafo ina avy le hoe tsy fanjarian-tsakafo raha aloha le hoe izy 3 misy an'le hoe tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka na malnutrition chronique dia misy an'ilay hoe tsy fanjarian-tsakafo amin'ny akapobeany fotsiny fa misy an'ilay atao hoe tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika na malnutrition aiguë sévère io zany ohatrany hoe loza manambana zay mihitsy amin'ny cyclone loza manambana lozany zao lozany atra lozany tatao ny endrika iseho ny samihafa dia reo inona moa zany ny tena mahazo inona le hoe mitarazoka zany hoe mandava taona izy zany dia
zay ve le hoe mitarazoka sa ina dika le hoe mitarazoka le mitarazoka zany tena ohatra ny hoe hatrany akibo mihitsiny izy nefa tratran'le tsy fanjarian-tsakafo de tsy tamaso akory le izy a tsy tonga saina le olona de mitatra le izy efa tonga aty amin'ny fahalehibiazan'le zaza zay vao tonga saina ke ty zanako ty efa mipetraka ela tao aminy zany le tsy fanjarian-tsakafo zay le hoe mitarazoka. Inona mahatonga le hoe tsy fanjarian-tsakafo? Le ao am-boaka mihitsy. Misy an'le lazainy teknisiana hoe 1000 jours na ny arivo andro voalohany ho an'ny olombelona. Zany hoe vao mitsaika ao am-boaka izy mandra-pahatonga izy faharoa taona rehefa kajiny zay de manome arivo andro ka mandritra n'iny fotoana iny zany no tokony ho tsara toana lay reny mitondra vohoka mandra-pahatonga amin'le zaza roa taona amin'ny alalan'ny fampinonoana, amin'ny alalan'ny fanomezana sakafo miovaova, amin'ny alalan'ny fahadiovany fa rehefa zay arivo andro voalohany zay zany tsy ataontsika hoe tsy vitantsika tsy voahazatsika fa noho ny antony maro samihafa de misy fiantraikany eo amin'ny fitombony lay zaza le izy zany hoe mety sady fohy kely izy mipitsapitsana kely ary zay sarotra de sarotra ny mbola ahafahany mahazo indray alay refy tokony ho ananany sy ny lanja tokony ho ananany rehefa tsy tratra eo amin'izay faharoa taona zay izy. Zany hoe amin'le roa taona voalohany iny zany mila enjehana. Azoko tsara. Amin'iny zany no tokony ho volavolaina ny refy sy ny alava sy ny angezatsika. Ny angezatsika. Ny finaingo aloha ngamba efa mety fa mitsetsatsetsatsarotra kely resaka sakafo ihany ty samaly nanamboatra vary amin'anana te mividy cube jumbo de teo ampividianana le cube jumbo aza tonona fanteliny tsony ny lasa ny saiko hoe zany cube zany any mitovy daholo ny côtény tokony atao hoe parallélépipède le izy fa tsy cube vita tompoko toy izy indray ny resaka azy tena manafaka teny fotsiny fa nisy fotoantsika efa nitondra mpanodina horonan-tsara mikasika ny Jedy Andriamasy resaka fanazavainy tamin'izay hoe misy fiantraikany nareo moa zany ny tena miasa misehatra eo anivon'le resaka fanjarian-tsakafo tsy fanjarian-tsakafo nazavainy tamin'izay hoe misy fiantraikany any amin'ny ara-tsainy ny zaza ny tsy fanjarian-tsakafo de ny hatrany am-boaka ka hatramin'ny arivo andro eo afaka hazavainao kely ve mikasika an'izay hoe Tsireny kristiana sao dizy kokoa afaka manazava. Kristiana moa avy eo amin'ny Greta. Kristiana avy amin'ny Greta le marina de marina mihitsy le niteninao teo hoe le tsy fanjarian-tsakafo eo amin'ny zaza misy fiantraikany ngeza be any amin'ireny fivoaran'ny sain'ny zaza sy fivoaran'ny ara-batana zany ka eo zany tsy midika akory hoe le izy fohy iny satria le endrika isehon'le tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka de tena hoe tsy fahampiana lavana mihoatra amin'ny taonany fa tsy hoe ny amin'izy mahafohy anazy iny no mahatonga anazy hoe misy fiantraikany ratsy fa zay le hoe le fiantraikany any amin'ny ara-tsaina mihitsy ka zay no mampatonga an'le raha ny atsasa manila ny zaza malagasy latsaky ny 5 taona tratra ny tsy fanjarian-tsakafo io araka voalazany faniry teo zany hoe tsy rehefa tsy tratra ao anatin'izay 2 taona latsak'izay izy mety tsy ho azo tsony de miteraka hoe rehefa nalehibe ary izy efa tsy ny fahalalana tokony azony tamin'iny taonan'iny lasa nisy lesoka zany de tsy tratra tsony de tsy manana hery tsony izy entiny miasa de izao miteraka an'izao fahatrana mavesatra be eto amintsika izao satria vokatra le tsy fahalalana vokatra ilay vokatratsy any ara-tsaina amin'le le zaza ohatrany hoe mifankalala tsara nareo am'ravavy miara-miasa tsara zany nareo am'ravavy samy eo amin'le sehatra samy eo amin'le sehatra de hiditra amin'izay sehatra atsika rehefa avy eo fa mangataka faingo kely aloha vetivety amin'ny regia ahafahana miditra kely miresaka momba ny Greta fa sao de no naminaina be ny any an-trano any toizatsika le resaka inona tsara moa zany le hoe Greta ny Greta zany de tsy mifanalavitra amin'ny ACF teo ihany koa ONG iraisam-pirenena izy zany mifohy beny misy zany zao any Frantsa ihany koa eto Madagasikara zany izahay nanomboka ny asa teto nanomboka tany amin'ny fiatombohan'ny taona 2000 tany fa tena hoe fa ny antom-pisinay teto zany tany amin'ny 1994 tena hoe andraikitry ny Greta moa zany de tena hoe professionnel de développement solidaire mialatsiny fa tsy haiko mamadika an'le izy amin'ny teny matianina aloha izy any anankiray amin'ny izy
dia ny asa tena hoe ny andraiketan'ny ny grade teto Madagasikara voalohany zany dia io ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo io aloha fa amintsika amin'ny teny izao efa mihitatra amin'ny sehatra maromaro ankoatra ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ny grade eo le ady amin'ny rano fisotro madio ihany koa ny resaka herinaratra any amin'ny tontolo ambanivohitra resaka tontolo fambolena sy ny environnement zay zany zao ny sehatra iasan'ny grade amintsika amin'ny teny izao. Dia zavy le faritra iasan'ny grade? Faritra iasan'ny grade zany eraky Madagasikara ray manontolo zany misy an'ny grade avokoa. Ohatra midi magnifique koa era Madagasikara. Eraky ny Madagasikara. Fa tena hoe raha tena hoe jerena manokana eo amin'le resaka ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo dia any amin'ny faritra Tsimihiny zany ny tena misy anay dia eo ihany koa amin'iny afovoantany iny satria afovoantany fa indrindrandrindra andrenivohitra satria matetika ireo adinidin'ny olona hoe tsy misy fanjarian-tsakafo kanefa ny amin'io tena ambony dia ambony ny tahanisa amin'ny resaka le tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka teo indrindrandrindra moa ny faritra Tsirabe sy faritra Itasy sy Bongolava iny izay hitantsika efa be sakafo be kanefa ny amin'iny misy 80 misy tonga hatrany 70% ny olona tratrany izay tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka izay. Inona mahatonga an'izany? Eo le tsy fahaizana amin'ny sakafo satria ny sakafo misy fa rehefa tonga le sakafo dia tsy hohanina le izy fa dia alefa amidy le fahatrana zany ny tena hoe miteraka an'le izy le tena hoe le fahatrana be eo amin'le olona alaon'le olona le izy avady ny vola rehefa tonga le vola tsy hividiana ny sakafo fa anaovana famadihana mialatsiny anaovana zavatra hafa fa tsy tena hoe any amin'le sakafon-jaza ny tena hoe famadihana misy vary be menaka vary be menaka fa raha jerentsika hoe ara-pahasalamana tokoa ve iny hoan'ny zaza tsy ara-pahasalamana iny hoan'ny zaza. Inona raha zany ny tena tokony atao raha misy sosikevitra avy aminareo miravavy inona ny tena tokony atao mba tsy siny mba anjara ny sakafo mety hoe zany fiteniko zany mety zany ny sakafo zany tena maro eny anivon'ny tsena rehetrarehetra eny ary zay zany ny grade zany tena ho ataonay zany zao le fanapariahana an'ireny hoe sakafo ara-pahasalamana amin'ny vidiny mirary ahafahan'ny olona mihinana anazy eo ny fanapariahana ny koba aina akoatra n'le fanapariahana an'le koba aina misy ihany koa le hoe famolavolana sakafo izay miankina amin'izay vokatra hita eo atoerana dia iny zany tena hoe fampianarana an'le olona fanaovana conscientisation an'le olona amin'le hoe ty sakafo ty mila atao miovaova mila misy ny rehetrarehetra ilain'ny vatan'le izy fantatry ny olona fa le hoe akan'le apiditra an'le izy ao anatin'le fahazarana zany any zany tena mbola ezaka be dia izay hoe mila fanentanana ngeza be zay zany anisan'ny ady asa anankiray ataon'ny grade aloha zany hoe fanentanana ny olona rehetrarehetra zany amin'ny fampianarana anazy amin'ny resaka fomba fikarakarana sakafo sy fanolorana anazy ny sakafo. Fiasana anareo tsy mba noana zany mihitsy na ao amin'ny ACF tsy noana mihitsy ny sakafo esana tsy noana zay hoe tsy mofy ihany ho an'ny kristiana satria resaka ianao to hoe fahaizana amin'ny sakafo raha ny fahafantarako azy tsy hoe ny abetsaky le sakafo tsy ny abetsany mihitsy fa tena hoe fandanjalanjana zay le atao hoe sakafo feno sy mifandanja ozy izy ny baiko ao anaty ho an'ny malagasy manko rehefa himalaya le vary dia efa zay mihitsy voko be dia raha hoaritsika zao le any atsimo sy le aty afovoantany raha tena hoe jerevana zay le hoe tsy fanjarian-tsakafo mitarazoko izay any atsimo tsy dia misy an'izay fa ty afovoantany misy an'izay le any atsimo indray tena le mahery vaika mamono mihitsy satria le sakafo hohanina mihitsy ny tsisy fa rehefa misy nylay sakafo hohanina dia mahavita mihinana tsara ara-dalàna izy fa ny aty afovoantany dia anaraky ny teneninao izay hoe himalaya miaraka amin'ny maintsomaintso kely ery amboniny ery fotsiny rehefa voky izy dia ampy azy zay nefa izay tena tsy mety. Inona ny tokony atao ozy ianao teo dia raisiko kely izy raha somary efa resahany ihany ny resaka tsy fanjarian-tsakafo mitarazoko fa raha resahantsika somary ikisaka kely any amin'ny faritra atsimitsika izay tena tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika ny tena betsakana dia aminay ao amin'ny action contre la faim ngamba ny tokony atao dia tena hoe eo aloha satria eo miverimberina foana le lazaintsika hoe kere moa zany le tsy fisina rano ny ahitany dia le fampananana rano an'le vahoaka any zany tena anisan'ny zavatra anankiray
fanambingeza be tokony ho apetraka sy ho tanterahana satria rehefa tsisy rano dia tsy afaka mamboly ara-dalàna andreo karazana sakafo isan-karazandreo fa ankoatr'izay ihany koa ny fanamafisana nyreny rafitry ny fahasalamana eny fotony reny toy ny hoe CSB sy ny ohatr'izany satria na tiana na tsy tiana efa misy foana zany le ankizy na ny olona tratrany tsy fanjari-tsakafo dia ny fandraisana tanana azy ireny eny amin'ireny tobim-pahasalamana fototra ireny no atao kanefa ny raha tsy misy an'ilay fanafody entina mandray an-tanana ny zareo dia zava-poana ihany koa le asa ao anatin'izay izany hoe ankoatra ny fampananana rano sy ny fanazarana ny olona amin'ny sakafo tsara dia ilaina koa ny fanamafisana nyreny tobim-pahasalamana fototra reny mba afaka andray an-tanana ara-dalàna nireo zaza na olona tratrany tsy fanjari-tsakafo zay zao anatin'le rafitra do zay resahantsika izay fa raha ohatra ve ka hoe tehiditra lalina kokoa amin'le olona mihitsy inona ny tokony ataon'le reny ho an'ny zanana inona ny tokony ataon'le ray ho an'le reniny ahafahan'le reniny mandeha makany amin'ny zanana chaîne alimentaire raha misy raha ohatra hoe misy ray minitra ve dia afaka hazavaina hoe ohatry ny ahoana ny fianarana amin'ny sakafo zany hoe tena vaingana mihitsy le sosikevitrytsika le torohevitritsika mantsy torohevitra anatina rafitra fa ny anazy ohatrany hoe tiana fantatra tiany olona fantatra zany akoatra le datina baka teo tsisy resaka baka eto fa resaka fanjari-tsakafo ny atao eto aloha fa baka ny natany fa le izy le hoe inona ny tena tokony atao zany ohatra hoe tapatanana tapa-tsosisy kely dia tsesisa kely dia lasary voatabia dia desera raha mikasika an'izay aloha zany dia le hoe fanasiana faindohan-draraha miangany amin'le raim-pianakaviantsika teo hoe le matetika zany raim-pianakaviana no mitondra ny entimanana ao atokantrano misy ihany koa aloha ny renim-pianakaviana fa iny zany tokony hoe apetraka hoe faindohan-draraha hoe sakafo rehefa hoaninao sakafo any zanako na hoan'ny fianakaviako dia ataoko sakafo ara-pahasalamana fa tsy hoe zay avoky akory tsy kitaitankanina fa hoe zay tsy ny avoky no tadiavina fa hoe inona sakafo ara-pahasalamana omeko an'ny fianakaviako zany atao hoe sakafo ara-pahasalamana zany dia ahitana an'le singa anankitelo farafaratsiny ao anatin'ny ataontsika ao anatin'ny vilia anankiray iny zany singa telo zany protide dia lipide dia glucide dia mbola misy koa hoe sel minéraux telo mila izy ao daholo izy rehetrarehetra dia calcium dia magnesium raha ohatra nareo rehetra mila nutritionniste dia efa manantsika le singa anankitelo zay teneniko izay zany misy aloha hoe vary na solom-bary eo zany mety azo atao hoe vary katsaka fa tsy hoe afangaro akory hoe vary dia asiako katsaka na hoe mihinana vary dia patiny ataoko laoka zay zany dia efa tsy izy na hoe ovy ny ataoko laoka io misy an'izay dia avy eo misy an'le hoe afangaron-daoka zay misy hoe legioma sy ny isan-karazany ary faran'le hoe laoka zany efa te hihinan-kana midiny andro ao zany misy an'ireny trondro araka ny hena le azo atao laoka rehetrarehetra reny reo zany mila atao mifandanja farafaratsiny ampahany ao ambony vilia lay vary na solom-bary dia raha iapatelony lay laoka dia raha iapatelony izay misy an'ilay fangaron-daoka izay ampy feno an'ilay izy tsy maintsy ihany koa nefa tsika mampiditra an'ilay mitondra an'ilay sira mineraly apitsika desera kely asiana voankazo miaraka aminazy izay izy ny atao hoe sakafo ara-pahasalamana raha mahavita an'izay ny tokantrano anankiray fa tsy hoe tendrombohatra vary dia zara raha misy eraky ny sotro anana ny eo izay atao zay mahalany azy tsy atsafina le hena fa tsy kekeriny izay eo le hoe tomanana ihany koa nefa ny ahafahan'ny olona manao izay le hoe mila mahay mandanjalanja n'le fampiasana n'le vola ao atokantrano ihany koa fa tsetsatsetsatra tsarotra indraity za nisy fotoana tany amin'ny restaurant dia ohatra ny tsapako hoe tsy en sécurité zany fa naninona reo satria misy antsy fourchette alohanao satria eo amin'le menu nisy soratra hoe pistolet everiko hoe tsy tena dio sy tsy afaka nanasa tanana ianao dia tsy en sécurité misy afatra ve apetraka ho an'ny mpijeritsika manerana amin'ny Madagasikara amin'izao atoandro izao akoatran'izay efa voalaza
akoatran'izay efa tsy voalaza misy mantsy dia zany ametraka an'ilay afatra angamba tsy hoe ametraka afatra fa anentana kokoa ny tokantrano tsirairay avy ny isa-tokantrano amin'izay fanomezana lanja ny resaka sakafo zay niezaka nitondra ampahampahalalana kely ahafahana mijery hoe ohatrohatrany ahoana le hoe sakafo ara-pahasalamana ka raha ny tsirairay miainga isa-tokantrano no mahavita manao arak'izay fahafahany amin'ny resaka ara-bola indray iny a dia everiko fa afaka 10-20 taona efa mety tsy ohatr'izao tsony kosa angamba no isy any Madagasikara amin'izay fotoana izay isika mihitsy ny tsy ohatr'izao tsony mihitsy satria raha ny ankizy volavolaina amin'izao zany no omentsika n'izay sakafo ara-pahasalamana izay a dia ny any amboaka rehefa misakafo tsara izy omentsika sakafo ara-pahasalamana afaka 20 taona tanora mavitrika manana tapa-avitriana amokatra tsara zany no anana Madagasikara ary tena miankina amin'izay nefa ny fampivoarana n'ilay firenena. Ny fehany zany tsy tsy anjaran'ny ACF fa tsy anjaran'ny Grety Madagasikara rehetra fa sika rehetra ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo dia raha mientana fa raha ohatra ny hoe iankina amin'ny olona anankiray io zany arak'ilay teny baiko hoe multisectoriel le nutrition le tsy fanjari-tsakafo ny tsirairay isaky ny sehatra tsirairay tokony ady ao anatin'ilay izy fa ny aza ny afatra manokana tena tiako apetraka zany a dia aza endrasana ela vao ijerevana hoe tratra ny tsy fanjari-tsakafo ve ty zanako ty na tsy fa le fahatarana azo ao anatin'le voateraka ka hatramin'ny 2 taona ny zaza io a tsy tratra intsony io ka rehefa tsy tratra io dia miteraka n'izao le fahatrana lalipaka misy amintsika satria io fahatrana lalipaka io dia zavatra voka-dratsy aterak'ilay tsy fanjari-tsakafo dia nefa rehefa mahantra dia tsy afaka misakafo tsara ara-dalàna dia miodikodiny eo foana dia miodikodiny eo foana zay le hoe cercle vicieux dia mbola any ekipa lasa boribory ka eny ary amin'nysaotra anareo miravavy tonga nanaiky ho vahiny teto amin'ny midi magnifique misy mbola mijanona misy ny efa andeha fa nazany anaty zany any zany a dia mbola mitoy ny fandarana fa anaraka dokam-barotra vetivety aloha izy